Erika, ianao anisan'ny nanatrika an'ilay fanentanana mikasika ny genre izay atao ety amin'ny anjery manontolo indrindraindrindra ho an'ny mpianatra amin'ny première année. Inona ny vokatra azo avy ao? Inona ny zavatra tsapanao zao? Hitako zany fa tena zava-dehibe ilay izy satria be dia be na amin'izay tanao ampianarana ary mbola samy ohatrany hoe mifananiany hoe ianao vehivavy ianao lehilahy. Voatamaraina mihitsy hoa dia hevitra be teo aminay hoe nareo vehivavy malemilemy dia za moa nezaka nanazavy hoe za zao marana efa tonga mianatra ihany ah fa mbola vitako ndraratany an-trano fa za sady mandeha dia hitako izany hoe tena tsara ilay izy satria zao zao mahazo tsara n'lay zavatra tiako nazavaina tamin'ny maraina ilay ankizy lahy ny ady hevitra tamiko a hoe na dia vehivavy ary a na dia lehilahy ary izy a dia mitovy izay mitovy ny zavatra vitanay a ary mety hoe izay e mitovy na amin'ny asa na eo amin'ny raharaha na eo amin'ny zavatra rehetra atao a dia mitovy ny lehilahy sy vehivavy. Navalina ihany koa tovolahy anisan'ny voankasika ilay fanentanana natao teo a. Inona ny zavatra tsapanao taorina an'izay a? Inona ny vaingana azonao avy eo? Zavatra nivaingana azoko angambany dia hoe ny tamin'ilay mail-le prof moa izany fandraisanay anazy fa mpiara-mianatra ihany satria isaka mitady a dia hoe fizarahany hoe genre sy ny sexe. Ny genre izany mikasy kokoa amin'ny général izany ohatrany hoe manodidina afaka idirany daholo fa ny sexe a mikasika ny hoe lehilahy sy ny vehivavy fotsiny hoe tonga dia spesifika hoe ito mampiavaka ny lehilahy ito mampiavaka ny vehivavy. Ankoatran'izay a ny fiatrehanao ny fianarana ambony ety amin'ny oniversité azo ampiarinao amin'ny lafiny inona ety izany izay zavatra azonao tato izay? Fomba fiaina angambany. Fomba fiaina amin'ny ankapobeny? Amin'ny ankapobeny satria ohatrany hoe tamin'izany mbola teny amin'ny ambaratonga ambany izany a ohatrany hoe tsy dia tia mitady fa zao a lasa ohatrany hoe débrouillard lasa hoe autonome izany lasa hoe tia mikarokaroka ohatra izany. Okay.